que je désirais. Tu n'as pas refusé ce que demandait les lèvres. Je t'ai demandé et tu m'as donné, et tu m'as comblé, car je me confiais. Ne t'éloigne pas de moi, car tu es pour moi mon refuge, ma forteresse, en qui je me confie pendant toute ma vie. Éternel, mon âme te bénit. Je n'oublie aucun de tes bienfaits. Tu es compatissant, tu m'as couronné de bonté. Je t'ai demandé et tu m'as donné, et tu m'as comblé, je me confiais. Ne t'éloigne pas de moi, car tu es pour moi mon refuge, ma forteresse, en qui je me confie pendant toute ma vie. Éternel, mon âme te bénit. Je t'ai demandé et tu m'as donné, et tu m'as comblé, car je me confiais. Ne t'éloigne pas de moi, car tu es pour moi mon refuge, ma forteresse, en qui je me confie pendant toute ma vie. Éternel, mon âme te bénit. Après, tu m'aperçois si tu veux, ça va là? Mettez. Pechata William Sena mau beca-beca deh. Sama musik beca kan atau siap. Les machins.
Je me vois à San Francisco. C'est un fait du porte bonheur pour toi. Tu seras avec moi même là-bas. Elle est petite là. Il y a Charlotte et Roxane, papa. Et tu serais. Ça, maman, tu veux qu'on mette? Oui, ça c'est bien beaucoup ça. Ouais. Là, il y a Juju. Je sais pas s'il y a un trou. Ça poche peut-être là, il y a une poche là.
4, 5e fois atao bleu, atao 7, 6, 5 c'est où 6, atao bleu amizay farany, atao bleu amizay farany, atao bleu amizay faranika, atao bleu amizay faranika. Vas-y, joue. T'as pas respiré, s'il te plaît. Il est à toi maintenant. Ai tsy kely ny olona re. Badily alo. Ialety tsy veriny tso zany ivoaka amin'ny varavaramby ito izy dia hiditra alo aorian'ny fitsofan-drano sy ny famehany dia hoary amin'ny varavaram-bato izy zany zay dia alohan'izay amin'ny maha-kristianina azy kristianina atsika misy vavaka atao kely zany alohany andehanana am-piangona lahy Ao aloha idiran'le zavatra le traiton le traiton tsy maneno apetraka am'zao Apetraka am'zao sa apetraka am'zao Bokany? apetraka am'zao zany misy traiton io zareo zareo le traiton zany tonga ny mandeha aloha zaka aloha le traiton Makanitsy ty amiko ianareo rehetra zay mitondra fahoriana sy visy ara-pijaliana fa namaivana anareo ao. Ombatsika menaka ve ny tompo tanteraka koana izany. Oka isika ivavaka. Tompo atonga ilany ny sofinao eny mivavakany. Famitanao an-tanandro ny famosaporo izany. Hoan'ny tompola, Richard Claude, mpanomponao asorao iara amin'ity fiainana ity. Mitoerana any amin'ny fiadanana sy ny fahazavana iompina anjara amin'ny olo-masina sy amin'ny alalan'i Kristy tomponazy. Amen. Vavako andreo idona-pahoriana, aoka isika ivavaka. Riray be famindrapo. Andriamanitra ihany mahafahala alahelo efa hatramin'ny mandrakizay no ambombanao fitiavana anay ary niezina araky ny fahafatesana anay dia ovanao tony mazava-tsy nanana hiposany masoandro ny fiainana ka mba jereo reto mpanomponao idona-pahoriana. Tompo arov zay sy ankerezo afaka amin'ny aizina sy ny alahelo ateraky izao forizy izao ho tafasongotra any amin'ny fahazavana sy ny fiadanana anatrehanao anao. Ary satria ny zanaka tomponay nandrava ny fahafatesana tamin'ny nafatesana
ary napody aina anahy tamin'izy nitsangako velona dia engany izy zay manatona azy eto an-tany amin'ity tany fandalovan'ny ity mba tsy hisy sara mianakavy ho tafahoana ratro zay any amin'ny toerana hamafanao ny ranomasonay rehetra amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Amen. Amin'ny voan'ny razana eto an-trany dia taritinareo le hira lavitra kaitry iny. Azafady reto, azafady fa mangataka fitenenana. Ny vadina velan'ny Andriana Ratovinarivo, ny zanany sy ny zafiny dia mampitondra izao teny fohifohy izao. Vao nitranga ho ny tompoko izao faorina midona amintsika mianakavy izao dia tonga ianareo midodododo tsy nahalala alavitany, nandany fotoana, nandany vola aman-karena, tsy nahatsindry raha tsy niatrika farany ny tavan'ny iratompokilahy izay avantsika, tsy nahatsindry raha tsy tondra ireo teny mamy, fampiononana, fampaherezana amin'ny vady, zanany
sy ny zafiny ary ny fianakaviana manontolo koa tsy hita noho ny tompoko izay avaly an'izany fihetsika feno fitiavana nasehonareo izany fa dia fisaorana be deaibe no aroso ho anareo. Ny fanirindrareo dia mba nisoa no ifanidiavantsika ifankahitantsika hatranetrany kanefa na izany aza dia tohina tokotran'izy raha toa natokavanareo sy ny dododonareo toy izao. Ankehitriny ny isika menakavy dia andeha iroso iombom-bavaka isotra an'Andriamanitra ato amin'ny chapelle ato akaiky ato ihany koa ireo rehetra izay afaka ifanotrina ifanome hery amin'izany fiaraha-mivavaka izany dia raisina atanandroa ny tompoko. Ireo izay tsy afaka kosa noho ny adidy samihafa dia tolorana fisaorana hatranetrany. Misaotra indrindra re tompoko.